Moka zany ny voka-pifidianana ofisialy satria misy fivoizana hitako tamin'ny haino aman-jery hoe tsika dia tsy hanaiky an'io. Dia miangavy mihitsy zany ny vahoaka malagasy. Ny vahoaka malagasy mihitsy zany no itodihana eto hoe miangavy ny vahoaka malagasy mihitsy zany mba tsy ho voataritarika an'izany intsony mihitsy hoe mivoaka ny voka-pifidianana dia misy hilaza indray hitarika fa hoe tsy ekentsika io, aza manaiky ataon'olona fitaovana re. Aza manaiky ho ataon'olona sorona hitadiavan'olona seza satria mazava tsara na ny iraisam-pirenena mangina amin'izao fotoana izao manara-maso tsara. Ianao ve dia mieritreritra fa raha misy anomalie na misy zavatra hafahafa miseho ao anatin'izao zavatra izao dia tsy hitsangana ny, satria tsika moa mbola izay amin'ny maha firenena mbola marefo antsika dia mbola ny iraisam-pirenena, ny amerikana, ny frantsay, ny eoropeana sy ny sisa mbola mbola manana main mise eto amintsika, tsy mahamenatra miteny an'izany. Dia heverinao fa tsy efa niteny, tsy efa nitsangana ve ny ny iraisam-pirenena izay nanatrika an'ity fifidianana ity raha nisy izany zavatra izany? Heveriko izany fa fahendrena ho antsika Malagasy ny manaiky ny voka-pifidianana izay mipoitra eo avoakan'ny Ceni ara-dalàna sy ny hcc ara-dalàna. Raha misy zavatra mety manitikitika sy ny sisa dia alefaso ny fitarainana. Inona moa nefa ny fitarainana ho ataony eo? Izy ara tsy tsy nandefa délégué. Eo nge mampime ao anatin'ilay izy namana Mamy Patrick e. Enao tsy mandefa délégué any anatin'ny biraom-pifidianana. Tsy misy afa-tsy kandida anankitelo no nandray anjara. Ny anankiray ary angamba mety tsy nanao tsisy délégué ihany koa fa kandida roa no nisy ary ny kandida anankiray ary angamba tsy nahafeno akory ny bureau de vote eran'i Madagasikara raha ny raha ny mba sondage natao sy ny analyse natao eran'i Madagasikara. Inona izany le fitarainana ho ataon'ny kandida sasany makany amin'ny HCC hoe zao no tsy nety tamin'iny fifidianana iny na zao no tsy nety nefa ny anao ara tsy nanana olona akory, tsy nanana solontena akory ao anatin'ny biraom-pifidianana. Mampime be anie izany e! Zay izany le atao hoe filam-boatsiary, zay le atao hoe filam-bala.